Alefa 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 ô. Ao ve ô? Efa vetivety somary urgent an. Tsara ihany mahafantatra isika rehetra rehetra an. Ho avy aho, ho avy aho an. Ya. Alefa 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 tomboy manaova partage be dia be. Raharaham-pirenena ity maika tsy miandry. Aparitao an, manaova bon. Alefantsika ary an. Alefantsika ny fandaharana. Tamin'ny sady miandry an'le feo ary zalahy mba alefaso le feo satria important be izy iny an. Tadiavo raha ohatra ka fa maika iny, tena ilaina an. Tamin'ny deux semaines alohan'ny 25 septembre, izany hoe le nisian'le fihetsiketsehana sy ny karazany an, dia nisy mpanao politika niteny hoe ho alainay ny fitondrana aoriana kely. Niteny an'izay izy, ho alainay ny fitondrana aoriana kely. Dia izay moa ny teny, namaly moa za tamin'izay hoe ataovy aloha ireto, ataovy aloha ireto dia crédible ianao. Tadidinareo angamba izay, ho anareo tena mpanaraka anah eto an, tena nahatadidy an'izay. Raha ohatra tsy mbola hita eo le feo an, dia ho alefa ato anatin'ity publication ity rehefa avy eo le izy, fa aza matahotra nareo. Zao an! Teo tsika tamin'ny fandaharana teo dia niteny hoe hofitahana ary voafitaka ny vahoaka. Hofitahana ary voafitaka ny vahoaka. Alohan'ny nandraisako fitenenana teto indray ary rehefa vita ny émission an, dia ah nisy feo ilay izy ka, nisy feo tena niteny mihitsy lery tamin'ny télévision. Alohan'ny nandraisako izao aho dia tsy afenina fa maro ny olona saro-piaro amin'ity tolona ity. Ary tena isaorako ny olona mihitsy. Farafahakeliny telo efatra miantso anah an. Ary tena isaorako. Ry vahoaka malagasy, izao teneniko anao, Hitanareo fa tonga dia hitanareo. Aza manao kamatatra hozy izy ianao. Aza manao kamatatra eo. Rehefa nanomboka le coup le tena hoe hivoaka le miaramila dia lasa le ry nihataka tany. Mayotte. De ohatran'ny hoe nisy zavatra nataony tany. Fa ny andry aloha zany hoe vitan'le miaramila tsara le izy an, de am'zay lery tsy voasambotra fa raha misy ny problema de avy eo Mayotte izy maka avion mankaty a Frantsa. Reto zany tsy mahalala ininona hoe aiza ity Hajo Andrianainarivelo ity fa nihataka tamin'i Mayotte izy. Ary tsika miteny zao de miresaka sy mibahana ary tena mibahana ao anatin'io négociation fangalana seza ao dia mpanao politika ranoray. Mpanao politika ranoray ary lohany amin'izany Andriamatoa Hajo Andrianainarivelo. Lohany amin'izany. Ary eo vao mivoaka hoe hay ty ranamana ity zany, ity Mickaël ity nandalondalo kely MMM ihany koa. Tsy maintsy zaraiko aminareo, tsy maintsy zaraiko amintsika Malagasy zany fa tsy azoko atao ny mitondra an'izany matory dia tsy fantatrareo. Tena ohatran'ny mba voafitaka ihany tsika an! Ohatran'ny mba voafitaka ihany tsika an! Tsy hahita surprise nareo ao anatin'io gouvernemanta izay mety ho gouvernemanta atsangan'ingahy Mickaël eo ary eto aho dia miteny aminareo, mi-s'adresser aminareo GNZ ry tovolahy sy ry tovovavy, tena mahafinaritra ary tena mendrika am-piderana ny zavatra nataonareo fa tohizo hatramin'ny farany. Ataovy tsy misy olona miteny hoe mba ataovy zavatra tena matotra. Ka ianao angaha tena matotra ramose e? Ianao ve mahalala ny source de renseignement eto e? Ianao izao vao mba miditra ato amin'ity fandaharana ity Mickaël Sylvano. Ity fandaharana ity mbola tsy nirato ny zavatra notenenina teto. Ary na nirato ara ny zavatra notenenina teto dia tena miala tsiny sy nifona tamin'olona. Azafady an. Zay ny zavatra mitranga ao. Misy anaran'olona anakiroa hafa moa tena ao anatin'ny politika tanteraka mihitsy fa na izay fotsiny ary vao maheno ianao hoe Hajo dia tonga anao dia efa hozanao hoe aiza kosa rangahy. Miala an'Ambohidempona dia mikatso na hoe miala an'Ankatso dia Ambohidempona. Dia zay dia mba io zany misy olona manao mission hoe sao hampisavorovoro eto, hampisavorovoro lava tsisy farany. Ao anatin'izany dinika rehetra any an, efa olona vitsivitsy sisa no midinika, tsy ao ny Gen Z an. Tsy ao ry Baba, ry Clémence, ry Florence, ry Lily. Na sanatria ary nareo ao anatin'izany an, aza fitahana ny vahoaka. Fa ny mpanao politi- ny mpanao politika ohatran'ireny mihitsy no tsy tian'ny vahoaka ary halan'ny vahoaka. Marary ny vahoaka anie izany hoe tena n'iza n'iza minisitry ny aménagement territoire teo tsisy nieritreritra an'izany hoe aza totofana io tany eny eny amin'iny laniera iny e. Tapitra lasan'ny karana anie iny e. Miala tsiny aloha tompoko fa Maheno an'izany ianao na inona na inona fiabilité an'ingahy Mickaël, ce qui ressemble s'assemble. Ary tsisy zavatra natao teto ambonin'ny tany ka tsy ho fantatra, natao tamin'ny maizina ka tsy hita amin'ny mazava. Zany zavatra zany vao io tsika miteny io hoe ry zalahy no mibahana ao, ry zalahy no ao. Ary na ao anatiny ao ara dia efa tsy mifanaraka be ny any. Da ny zavatra azoko lazaina antsika vahoaka dia zao an, efa misy frange ana miaramila tsy manaiky an'io. Efa ahoana mihitsy moa? Ary masahy mihitsy miteny hoe raha miainga koa ny vahoaka zany, tany indray ny vahoaka hoe tsy afa-po, hiaro ny vahoaka zay, ary eo vao tena hita hoe inquiétony ny tompony. Fitaka be vava le teny amin'ny treize mai ho raisintsika amin'ny fitondrana. Dia tsy miana-tsiny le vahoaka vao fitaka. Tsy mahalala le vahoaka hoe iza no nandray fa dia hoe raiso. Kanjo. Kinanjo. Mezan, tena tsy afenina an! Afa-baraka tsika mianakavy an! Mezan'i Andry Rajoelina fotsiny tsika amin'izao an! Iny tokoa mivoaka ny nomination rehetra rehetra avy eo olona sensibilité avatsy, sensibilité politique avatsy ny anona sy ny karazany. Minisitry ny population na minisitry ny sport na farafaha-lehibe indrindra fampianarana nomena an'ireto tanora na minisitry ny paositra. Fa ny finance sy ny clin-dindin misy saosy rehetra any amin-drahalahy ny mine, transport, travaux publics, lasan-drahalahy. Na Roland Ratsiraka ara tsy anisan'ny mibahana ao anatin'izany. Aza fitahana kosa rangahy le vahoaka. Tena miala tsiny raha ohatra hoe tena hoe zay le revy zany hoe hametraka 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 olon'ny hajo, mba tena mba sahin'ny baovy raha nisy nanao an'io an. Tena miala tsiny an. Tena koa aza zany teneko zany. Tsisy nanao an'io mihitsy ny Malagasy an. Zay fa hoe Comores hono de Maroc de France. Zany ny renseignement midina eto, nandeha Comores izy de nandeha Maroc izy de nandeha France. Fa tsy midika izany akory hoe naka aval taty. Apetrako amintsika ny veloma sy ny mandra-peona, mila mandinika tsara, entina am-bavaka ny zavatra rehetra, ary tohizana ny tolona fa tsy mijanona eo. Ny tena marina dia hoe miady amin'i Andry Rajoelina izy, d'accord, kanefa na izany na tsy izany, tsy mety amintsika Malagasy koa izy. Fantatritsika ny mode opératoire-ny. Fantatritsika hoe taiza izy niainga dia aiza izy amin'izao. Sur ce an, anao velomantsika mianakavy aho an, ilaina ny miakatra eny an-kanja, mila vitaina hatramin'ny farany ity tolona ity. Aza matahotra ny hijoro fa misy fijoroana automatique izay tsy eritreretinareo akory eo hoe tena oay! Satria lasa élan national ilay izy amin'izay fotoana izay. Veloma finaritra. Mandra-pihaona tompoko lahy sy tompoko vavy. Tsy kivy tsika. Toy foana ny tolona. Ngeza tsisy. Ao an, veloma. Inona? Ny manaraka ny fandaharana 24 heures sur 24 aho fa araka daholo ny tanjona tianareo hatongavana. Miorena tsara ry Gen Z. Merci.